Fanomanana kely ho an'ny isam-baravarana amin'izao fotoana izao manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy. Ny ary izay no mamaritra ny toetry ny andro. Miparitaka etsy sy eroa ny rotsak'orana. Dia ndeha ary anie hojerentsika akaiky ny ho amin'ny rahampitso e! Ho amin'ny maraina dia any atsimo atsinanana sy Taolagnaro iny ihany aloha no hisitraka orana tandrifin-drahona amin'ny maraina. Ny ankoatr'izay dia ho malomaloka fotsiny ny andro any Melaky sy Menabe. Tahaka izay ihany koa any amin'iny faritra Vatovavy Fitovinany sy ny ilany atsinanan'ny afovoantany. Hifandimby ny rahona sy masoandro ny amin'ny faritra sisa. Ny tolakandro dia ireto hotononiko manaraka ireto ihany no tsy misy orana, izany hoe averina ihany, tsy mahazo orana ho amin'ny rahampitso tolakandro ny aty amin'ny faritra Analamanga, ny faritanin'i Toamasina, any atsimo andrefana any sy ny any amin'ny faritra Androy sy Anosy. Ny ambiny kosa izay tsy voatonona teo dia hisitraka orana tandrifin-drahona araha-kotroka avokoa. Ny tarehimariky ny maripana indray dia tsy dia mihetsika firy raha oharina tamin'ny androany. Ho amin'ny rahampitso maraina dia vinavinaina ho 15 hatramin'ny 18 degre celsius no ambany indrindra aty amin'ny afovoan-tany. Ny morontsiraka atsinanana sy andrefana 22 hatramin'ny 25 degre celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro, any amin'ny faritanin'Antsiranana any dia manome ny tarehimarika 33 degre ny faritanin'i Mahajanga dia toraka izany. Ny aty amin'ny afovoan-tany, 26 na 27 na 28 degre celsius. Ny faritanin'i Toamasina indray dia 32 degre ary tahaka izay ihany koa ny any amin'iny faritanin'i Toliara iny. Dia teny fohy ho an'ireo faritra sy nosy vitsivitsy ivelan'i Madagasikara. Anorana tandrifin-drahona. Mety ho arahan-kotroka ao amin'ny rahampitso any Bangkok. Anorana tandrifin-drahona malefaka ao Johannesburg ao. Anorana malefaka ao Milan. Andrahona kosa ny andro any Paris sy Nairobi. Dia hibaliha be ny masoandro raha amin'ny rahampitso any La Réunion. Anorana tandrifin-drahona ao Seychelles. Anorana tandrifin-drahona arahan-kotroka any Maurice sy Comores any. Dia mbola mihaona eto ihany isika ho amin'ny rahampitso fa ny anio aloha dia vitaina hatreo. Mametraka ny mandra-pihaona.